Avelanao latsaka an-davaka ny fanahiko Fanavotanao ilay fanahiko izay saika very Notapahinao ilay gadra mafy namatotra ahy Ka misaotra anao aho Ry Jesosy fitiavanao. Olo sarotra ny dia, maro ny fandrika sy ny fitaka ataon'i Satana. Tsy ho kivy anefa aho, fa notafianao ilay Fanahy Masina. Tsy navelanao latsaka an-davaka ny fanahiko, fa navotanao ilay fanahiko izay saika very. Notapahinao ilay gadra mafy namatotra ahy, ka misaotra anao aho, ry Jesosy fitiavanao. Tsy navelanao latsaka an-davaka ny fanahiko, fa navotanao ilay fanahiko izay saika very. Notapahinao ilay gadra mafy namatotra ahy, ka misaotra anao aho. Ry Jesosy fitiavanao Ka misaotra Anao aho Ry Jesosy fitiavanao. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba antsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio alakamisy faha 19 ny volana desambra 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, raha henonao ny hira teo an, dia hira nomen'ny Tompo ahy efa taona maro lasa izay. amin'ny fiantsoan'ny Tompo ahy hiverin-dalana eo aminazy amin'izay, hiverina amin'izay amin'ny lalana izay nalehako ratsy teo aloha. Tia antsika ny Tompo ary tena maminy isika. Jesosy dia miantso antsika foana mba ho voavonjy ny fanahintsika. Mbola misy tokoa ny fotoana ry hava-malala ao amin'ny Tompo hiverenantsika amin'i Jesosy. Aoka isika tena hahatsapa mihitsy fa tena mandalo isika ety Tao anatin'ny faharatsiana maro tokoa ny fiainako teo aloha. Fa tena mahatsiaro fahasambarana aho ankehitriny satria niverina tamin'i Jesosy. Ny Tompo nanome hira maro, hira fananarana, hira fampieritreretana, hira fibebahana ihany koa nomen'i Jesosy. Tia antsika ny Tompo, tia antsika ny Tompo. Ka miantso anao aho hiverina amin'i Jesosy. Izay no mahatonga ahy amin'ny andro alina toy izao Miantso anao hiarivavaka amiko. Hidera an'Andriamanitra isika, hibebaka isika satria tsy hisy intsony ny fotoana, tsy hisy intsony ny fotoana ry hava-malala. Jesosy no tokony hanantona antsika bebe kokoa. Tokony isika tsy handany fotoana intsony amin'ny zavatry ny tany satria ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy eny amin'ny rahona lanitra ka olona manao ahoana no ho hitan'i Jesosy rehefa ho avy eny amin'ny rahona lanitra Izy? Tena vonona marina ve isika hanantona an'i Jesosy? Tena vonona marina ve isika ho any an-danitra? Sao ry havana ka tsy vonona ho any an-danitra isika fa variana amin'izao fiainana izao. Manasa anao ery hivavaka amiko aho, hiderantsika an'Andriamanitra, hanandratantsika Azy satria Izy ilay Andriamanitra tsara indrindra, dia hivavaka isika, hivavaka isika hidera Azy sady hanandratra Azy. Aoka ataonao ny vavaka ho anao koa. Ianao mihitsy koa no ilain'ny Tompo hivavaka. Tsy izaho ihany. Ny vavaka izay ataontsika dia efa firesahana amin'Andriamanitra izany. Ka aoka ianao hivavaka ihany koa amin'Andriamanitra izay niantso antsika amin'izao ora sy fotoana izao. Asandrato ny vavakanao dia heno anao koa ny Tompo. Hivavaka isika hidera Azy, hankalaza Azy, hanaja Azy amin'izao andro alina izao satria mbola nomeny fotoana isika ahavelomantsika. Hivavaka isika Tompo. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay Yeshua. Misaotra noho ny fitiavanao Jesosy ô, satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Andriamanitra tsy takatra heverina Ianao. Ka misaotra Jesosy, satria mbola nomenao fotoan'andro izay ahafahanay miantso Anao Ray. Ianao ilay Ray mandrakizay. Ianao irery ihany ilay masina sy mahery. ary tsisy toa anao. Mangataka aminao Jesosy ô, anatrika izao fotoam-bavaka izao Jesosy, izao andro alina mangina izao Tompo malala ô, ok Ianao Jesosy ô, anatrika anay zanakao tsirairay avy Jesosy, izay tonga mivavaka eto Jesosy ô, na roa na telo ara Tompo ô, ny tena mitady Anao Jesosy ô, Tompo malala ô. amin'ny fotoana izay henoin'ny zanakao koa Jesosy a, izao fotoam-bavaka izao dia kasiho ny fony tsirairay avy, kasiho ny fanahiny tsirairay avy Jesosy o, mba tena anatina anao tokoa. Midera anao aho Jesosy, mankalaza anao aho Jesosy, manandratra anao aho Jesosy malala o, satria ianao nanafaka ahy Jesosy, ianao no mpamonjy tonga lafatra, ny fahasambaranay dia ao aminao ihany Jesosy Tompo o. satria efa miharatsy izao fiainana izao, miharatsy izao fiainana izao Jesosy malala o, ka indreto izay Jesosy o, miantso ny anaranao, midera anao, manaja anao Jesosy. Ka amin'ny anaranao Jesosy o, no andidiako sy androako ny asa maty satana, ny devoly fanakorontanana amin'izao youtube izao, amin'izao andro alina izao, dia didiako amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta ka Dorako aminao sy Vanazeta miveran-davaky ny elinareo satana tsy ambiny nareo tsy manakery tsy manam-pahefana aminay nareo efa resy nareo dorana amin'ny rano Jesosy ny asa maty satana dorana aminao sy satana miveran-davaky ny elinao aminao sy Vanazeta rano Jesosy mandrakotra an'izao youtube izao mandrakotra an'izao écran izao rano Tompo no mandrakotra anay tsirairay avy zanakao izay mitady anao amin'izao andro alina izao Jesosy malala ka ny asan'ny maiza dia efa levona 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 amin'ny ranao Jesosy a fa ok anao Tompo Handrakotra ny rano aminay. Ka ok Ianao Fanahy Masina hiteny aminay. Ok Ianao no hanjaka eto. Ok Ianao ny hanjaka any amin'ny toerana misy ny zanakao tsirairay avy, ny amin'ny fotoana henoin'izy ireo ny teninao, ny amin'ny fotoana anatonan'izy ireo Anao. Jesosy o, Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra tokana Ianao, ary tsy misy toa Anao. Tompo malala o, ho any amin'iza moa izahay, raha tsy ho any Aminao? Ianao no mihazona izao rehetra izao, ka manasa Anao aho Jesosy. Manasa anao Jesosy ô, aoka ianao Jesosy no hitarika izao fotoana izao. Aoka ianao Jesosy no hikasika anay tsirairay avy, mba tsy ho atory izahay ny amin'izay efa tena efa alina be amin'ny sasany Jesosy a, any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Tompo malala ho foazy Jesosy ny olonao, hivavaka hijoro, hijoro Jesosy ô, satria Jesosy ô. Ianao dia mila nay miambina Anao Jesosy. Eny Tompo ô, vavaka fiambenana. Eny Tompo ô, mila miambina izay satria ho avy Ianao Jesosy. Ho avy Ianao Tompo ô. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra, Andriamanitra tsara indrindra Jesosy ô. Miantso anay zanakao Ianao. Miantso anay tsirairay avy Ianao ka mangataka ny fanatrehanao Fanahy Masina. Mangataka ny fitarihanao. Mangataka ny fampaherezanao anay tsirairay avy tany fa tsy matananao izay tany fa tsy matananao izay Fanahy Masina o ka atreho izao fotoana izao mba ho voninahitra anao irery ihany ka misaotra misaotra anao Jesosy Tompo Aleloia Aleloia Amen Ry hava-malalao amin'ny Tompo ny teny izay ampaherezin'ny Tompo antsika anio a dia ao amin'ny bokin'i Jakoba Jakoba izany no raisintsika anio izany. Jakoba toko fahadimy. Io no raisintsika, eo amin'ny andininy fahafito no raisintsika. Jakoba toko fahadimy, andininy fahafito izany no raisintsika. Ny tenin'i Jakoba eto dia amin'izany fampaherezana antsika izany mba haharitra satria efa akaiky Jesosy, akaiky Jesosy tompoko, ahoana ny ara-panahinao, ahoana ny momba anao? Vonona ve ianao hihaona amin'i Jesosy? Vonona ve ianao hiala eto amin'ity tany ity? Satria maro zavatra hiseho. Maro zavatra hiseho alohan'ny hialantsika ety ambonin'ny tany. Ry havana tia antsika anie ny Tompo, ka miantso antsika ny Tompo tena ho vonona tokoa hitady Azy, hitady an'i Jesosy, hitady an'i Yeshua, Izy irery ihany, ilay Mpamonjy tonga lafatra, Izy irery ihany. Ka ndao vakintsika ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Jakoba, Jakoba toko fahadimy, andininy fahafito no raisintsika. Manomboka eo andininy fahafito no vakintsika, dia hovakintsika hatramin'ny andininy faha 11. Aleo tohizantsika hatramin'ny andininy faha 12. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Jakoba toko fahadimy andininy fahafito ka hatramin'ny faha 12. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia hoe Mahareta fa akaiky ny Tompo. Mahareta tsara àry, ry rahalahy, ry rahavavy, ry zanaka ara-panahy, mandra-piavin'ny Tompo. Aleloia! Indro ny mpiasa tany miandry ny vokatra sarobidy avy amin'ny tany, ka maharitra amin'izany mandra-pahazoany ny ranonorana aloha sy aoriana. Mahareta koa ianareo Ampaherezo ny fonareo fa efa akaiky ny fiavian'ny Tompo. Aza mifampimonomonona ry rahalahy, ry rahavavy, ry zanaka ara-panahy. Fandrao helohina ianareo. Indro ny mpitsara dia efa mitsangana eo anoloan'ny varavarana. Ry rahalahiko, ry rahavaviko, ry zanaka ara-panahy, raiso fianarana ny fiaretana fahoriana sy ny fahari-po teo amin'ireo mpaminany izay niteny tamin'ny anaran'ny Tompo. Indro ambarantsika ho sambatra izay efa niaritra. Efa renareo ny fiaretan'i Joba, ary hitanareo ny anjara nomen'ny Tompo azy tamin'ny farany. Fa miantra indrindra ny Tompo sady be famindram-po. Misy titre eo amin'ny alohan'ny andininy faharoa ambinifolo an, dia hoe rehefa eny dia eny. Fa alohan'ny zavatra rehetra ry rahalahy, ry rahavavy, ry zanaka ara-panahy, aza mianiana na amin'ny lanitra na amin'ny tany na amin'izay fianianana hafa akory aza, fa aoka ny eny ataonareo dia ho eny, ary ny tsia ataonareo dia ho tsia, fandrao hiharan'ny fitsarana ianareo. Amen. Izay ny tenin'Andriamanitra ho ety, ho entin'ny Fanahy Masina eto amintsika anio ampaherezana antsika. Ry havana ny tenin'Andriamanitra eto a, dia manambara amintsika izany, amintsika izay mivavaka eto izany a, na oviana na oviana no henoinao izao tenin'Andriamanitra izao a, dia ny mba haharetantsika satria ho avy Jesosy. Amen. Ny mba haharetantsika satria ho avy Jesosy. Ahoana moa izany hoe faharetana miandry ny Tompo izany? Indraindray tsika dia miteny hoe mila maharitra, hoe ho avy Jesosy, nefa tsika tsy tsapantsika akory anie ka tena miandry ny Tompo anie isika. Miandry ny Tompo isika. Ahoana moa no tokony amin'ny ara-panahintsika iandrasantsika an'i Jesosy? Raha ohatra misy olona mandeha alavitra, olona fantatra antsika, dia miteny iny olona iny hoe ho avy hiverina, raha ohatra ohatra hoe olona miara-mipetraka aminao na miara-miaina aminao, na olona fantatrao anatin'ny fianakavianao, na koa ohatra hoe olona patron amin'ny fiasana anao, ka raha mandeha izy ohatra dia hiverina. Ry havana, ny Tompo eto dia fantatsika fa ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy. Ahoana ny fiomanantsika miandry an'i Jesosy ho avy eny amin'ny rahona lanitra? Tahaka ny olona lasa nandeha dia hiverina, tsy maintsy miandry an'i Jesosy isika. Tsy afaka isika hoe hipetraka fotsiny amin'izao hoe miandry ny Tompo ho avy dia tsy manao niniana isika. Fa dia hoe hay rehefa ho avy izany dia ho avy. Ry havana tsy mety izany. Mila miomana isika araka ny tenin'Andriamanitra eto. satria ho avy Jesosy. Hibebaka isika rehefa avy eo. Hibebaka isika rehefa avy eo. Eto ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny bokin'i Jakoba dia manambara ny amin'ny faharetana. Hoy ny eo amin'ny andininy fahafito ao amin'ny toko fahadimy, hovakiko amin'ny anarany hoe, anaran'ny Tompo hoe, Mahareta tsara àry ry rahalahy. Rahalahy ambarany eto dia ao izany ny rahavavy, ny zanaka ara-panahy, eo koa ny anabavy, eo koa ny anadahy. Ho antsika tsirairay avy isam-batan'olona izany. Ho antsika tsirairay avy isam-batan'olona izany. Mila izany tsika maharitra aloha. Maharitra amin'inona moa? Maharitra mba tsy ho latsaka anatin'ny fakam-panahy. Maharitra mba handresy an'izao tontolo izao, handresy ilay fahavalo, dia mba ho tody any an-danitra isika. Dia mba ho tody any an-danitra isika. Hibebaka isika rehefa avy eo. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, araka io teny io izany, toy an'ilay teo hoe, mahareta tsara, mahareta tsara àry, rahalahy, mandra-piavian'ny Tompo. Amen, izay ilay izy. Mandra-piavian'ny Tompo, satria ho avy Jesosy. Mila maharitra izany isika. Misy izany ny tsy haharitra. Misy ny hiverin-dalana. Enga anie tsy ho anisan'ny hiverin-dalana isika. Enga anie tsy ho anisan'ny miverin-dalana isika. Tohizako ny tenin'Andriamanitra, Indro ny mpiasa tany miandry ny vokatra sarobidy avy amin'ny tany, ka maharitra amin'izany mandra-pahazahoany ny ranonorana aloha sy aoriana. Amen. Izay ilay izy. Fantatsika tsara fa ny olona miasa tany, ny olona mpamboly, dia tsy azo iasana ny tany raha tsy efa malemilemy eo eo ihany izany. Fa raha le mbola hoe mbola hoe maina be iny ny tany, na ny angady ara ho tapaka raha atsatoka eo. Ho tapaka ny angady raha atsatoka amin'ny tany tena maina be. Fa tsy maintsy izany miandry ilay ranonorana aloha voalohany mba hampalenalena ny tany dia afaka manao lavaka amin'izay izany, afaka mamadika ny tany amin'izay izany, afahana ambolena, dia avy eo koa izany miandry ny orana avy ao aoriana hanondraka ihany koa izany ny amin'ny voly. Eto izany tena Andriamanitra dia mampahafantatra antsika fa mila manam-paharetana sarobidy isika, sarobidy, amen, sarobidy. Satria jerevo an, ny tenin'Andriamanitra eto hoe, indro ny mpiasa tany miandry ny vokatra sarobidy avy amin'ny tany ka maharitra amin'izany mandra-pazahoany ny ranonorana aloha sy aoriana. Amen. Tsika, raha ohatra mpanompon'Andriamanitra ianao tahaka ahy, raha miandry ny Tompo ianao tahaka ahy, dia miandry isika ny vokatry ny asantsika izao ho any an-danitra izany, hoe inona moa ny vokatra ho azontsika, ny valisoa avy amin'i Jesosy. Izay ny andrasantsika anie, ny hidirantsika any an-danitra, izay ilay vokatra, ahafahantsika miditra any an-danitra, mba hahazahoantsika toerana ao an-danitra, hahazahoantsika plasy ao an-danitra. Izay ilay ezahantsika ety ambonin'ny tany. Fa raha tsy misy ezaka isika dia fantatsika tsara fa ho very any amin'ny afobe isika. Mazava anie ny tenin'Andriamanitra e! Mazava ny tenin'Andriamanitra. Mila antsika miezaka mba handray ny valin'ny vokatra, mba hahazo vokatra sarobidy isika, dia ny fanahintsika ilay sarobidy anatrehan'Andriamanitra ho tafiditra any an-danitra. Amen! Ho tanteraka amintsika mihitsy anie izany, ka ho voavonjy ny fanahintsika, mba tsy ho very isika. fa mba ho tafiditra any an-danitra. Mila izany isika manam-paharetana satria ny ranonorana, fantatsika tsara fa rehefa ohatra ka hoe mamboly ny olona anankiray dia tena hoe mila mihitsy amam-bolana mihitsy izay vao mahazo ny vokatra, izay vao maniry ny vokatra dia tsy maintsy tondrahana, tsy maintsy karakaraina, alaina alana ny ahi-dratsy Alana zany ny zavatra izay ratsiratsy manodidina ilay voly. Mila mikolokolo ny ara-panahintsika mihitsy zany tsika tsirairay avy. Izay ilay hoe ao amin'i Jesosy. Mila tsika tena hoe mikolokolo tsara ny momba ny fanahintsika, izany hoe omena tenin'Andriamanitra ny fanahintsika, dia koa tsika mivavaka amin'ny Tompo, mibebaka Eo ihany koa ny amin'ny tenantsika ivelany koa dia mila isika tena hoe madio anatiny sy ivelany ara-panahy ara-nofo ihany koa satria izay ilay mikolokolo tahaka ny tany nambolena isika eo anatrehan'i Jesosy. Diovina tsara mihitsy, amboarina, karakaraina mba hadio, mba ho tafiditra lanitra. Fa raha maloto izany isika, izany hoe miteny tsika hoe mpivavaka nefa tsika mbola manao fiainana maloto ihany, dia tahaka ny voly anankiray feno ahi-dratsy. Dia rehefa tonga ny fotoana hijinjan'ny Tompo dia mety anisan'ny ahi-dratsy isika. Mety anisan'ny ahi-dratsy isika izany. Mila tsika tena mitandrina mafy mihitsy. Mila tsika manaiky ho amboarin'i Jesosy. Tsika tsy mahay manamboatra tena. Fa aoka isika, aoka ianao hihaino ny feo an'i Tompo ao anatinao miantso anao. Miantso antsika anie Jesosy. Miantso antsika ny Fanahin'i Tompo. Miteny amintsika ny Tompo hiverina Aminy. Hiverina Aminy. Izay ilay hira anankiray navoako voalohany eto amin'ny youtube izay nomen'i Tompo ahy. Mbola misy ny hira izay nomen'i Jesosy. Fa iny iny hira iny an, iny izany iny hira iny an no nasain'ny Fanahy Masina navoaka voalohany ka voninahitra ho an'ny Fanahy Masina. Dia tena manambara mihitsy hoe tena hoe tao an-davaka anie ny fiainako, tao an-davaka teo aloha. Tsy navelan'ny Tompo latsaka any an-davaka tanteraka. Fa ny Tompo nanapaka ny gadrako. Tapahan'ny Tompo mihitsy ny gadrako. Ry havana, ny Tompo koa afaka hanapaka ny gadranao. Afaka hanafaka anao. Afaka hanavao anao. Jesosy irery ihany no afaka manavao antsika. Fa mila aloha isika manaiky. Manaiky ho tany ho ambolen'ny Tompo mba ho vokatra tsara tokoa ary tena madio eo anatrehan'i Jesosy, na ny anatiny sy ivelany. Mba ho arovan'ny Tompo avokoa na ny tenantsika na ny fanahintsika. Eny, ny momba antsika manontolo. Mba tsy ho hisy ratsy eo anatrehan'Andriamanitra fa tena ho mendrika anatrehan'ny Tompo isika. Satria izay no tian'ny Tompo izany. Mba ho tanteraka izany isika anatrehan'i Jesosy, ho tanteraka izany ny tenantsika, ny aintsika, ny fanahintsika. Ao amin'ny bokin'ny Tesaloniana izy no miteny an'izany teny izany. Izay no tian'ny Tompo ho amintsika. Tiany isika ho tanteraka eo anatrehany. Ho tanteraka avokoa izany ny momba antsika manontolo. Satria ny Tompo mila antsika hadiodio eo anatrehany fa tsy ho tafiditra lanitra isika raha ohatra isika ka maloto. Ao amin'ny Tesaloniana voalohany toko fahadimy andininy faha 23 no manambara izany teny izany. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Andriamanitry ny fiadanana anie, anie, hanamasina anareo manontolo, ka ho voatahiry avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Izay ilay izy hitanareo izay? Tena hoe mba ho voatahiry izany. Izay ilay vokatra sarobidy notenenintsika teo. Izay ilay vokatra sarobidy. Tena mba ho voatahiry izany amin'ny fahamasinana izany, ho amin'ny fahamasinana ny fanahintsika aloha, ny fanahintsika, io ilay ho any an-danitra io, dia eo koa ny aintsika, ny aintsika io izany, aintsika, dia eo koa ny tenantsika izany, ny tenantsika, io vatantsika io, io vatantsika io, tokony ho masina io, ny amin'ny fitafiantsika, ny amin'ny ombam-piainantsika, dia ny aintsika ihany koa. Izay izany isika dia mba ho tafiditra any an-danitra. Satria amin'izay isika mba tsy hanan-tsiny, tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Fa raha tsy izany dia ho hisy tsiny izany isika, raha ohatra tsy ho masina ny momba antsika manontolo. Tsy marina mihitsy ilay hoe aa, ahoana koa no tsy maintsy manao fitafiana ohatran'izao? Ry havana, ahoana moa no hoe anaovantsika fitafiana tsy mendrika nefa tsika midera an'Andriamanitra? Ahoana ny ahafantarana hoe an'Andriamanitra iny na tsy an'Andriamanitra iny? Ary ny tenin'Andriamanitra manambara mihitsy fa ny vehivavy tsy mahazo manao fitafian-dehilahy, ny lehilahy tsy mahazo manao fitafiam-behivavy. Ary koa ny vehivavy misaron-doha rehefa mivavaka. Mazava be ange ny tenin'Andriamanitra e! Ry havana, ny Tompo mampahafantatra fa isika olombelona no mafy fo ary tsy mety manaiky ny Tompo. Io moa arakaraky ny tsirairay avy, fa rehefa tonga ny fitsaran'Andriamanitra dia eo ny olona mandray ny valiny asany tsirairay avy. Dia hiverina amin'ny tenin'Andriamanitra ato amin'i Jakoba isika, bokin'i Jakoba toko fahadimy dia eo amin'ny andininy fahavalo izao isika. Hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany, Mahareta koa ianareo, ampaherezo ny fonareo f'efa akaiky ny fiavian'ny Tompo. Amen. Asain'ny Tompo izany isika izany hahery, indrindra fa ny fontsika. Io fo io an, dia efa notenenin'ny Fanahy Masina fa io izany an, ny zavatra anankiray tsy maintsy tandremantsika amin'ny taona ho avy. Mila antsika mitandrina ny amin'ny fontsika. Mila antsika tena hoe madio am-po. Mila antsika tena hoe tsy taitaitra foana. Mila antsika tena hoe matoky an'Andriamanitra. Mila antsika tsy ho be fahatezerana, tsy amina ady maro be zany no anatin'io fo io. Maro be. Io ny teny iray nomen'ny Fanahy Masina sahady ny amin'ny teny izay ho avy amin'ny taona ho avy. Ny fontsika. Eto ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe mahareta koa ianareo, ampaherezo ny fonareo fa efa akaiky ny fiavian'ny Tompo. Amen. Tena mila mampahery ny fontsika isika tompoko, mila mampahery ny fontsika isika. Andininy fahasivy, Aza mifampimonomonona ry rahalahy, ry rahavavy, ry zanaka ara-panahy, fandrao hohelohina ianareo. Indro ny mpitsara dia efa mitsangana eo anoloan'ny varavarana. Amen. Tena zava-doza be izany. Ny fimenomenomana fotsiny izany tompoko, ny fimenomenomana fotsiny izany dia ahavoaheloka antsika. Ny fimenomenomana fotsiny dia ahavoaheloka antsika. Hibebaka isika rehefa avy eo. Indraindray isika mieritreritra hoe raha mimenomenona kely, miteny zavatra kely hoe monomonona, azafady, monomonona dia mieritreritra isika hoe tsy ho tsy fahotana izany. Eto ny tenin'Andriamanitra dia hoe aza mifampimonomonona. Ary tena ambara mihitsy hoe fandrao hohelohina ianareo. Indro ny mpitsara dia efa mitsangana eo alohan'ny varavarana. Amen. Tena tsy azo atao izany mifampimonomonona, tsy azo atao. Fa ny Tompo io mpitsara efa mitsangana eo am-baravarana io. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy, toko fahatelo andininy faharoapolo no miteny izany ny tenin'Andriamanitra. Ndao vakintsika ihany hamarinintsika satria sao dia diso ilay verset omeko an, satria tonga dia miteny aho koa, ny Fanahy Masina mampiteny anahako an. Amen. Aleloia. Apokalypsy toko fahatelo andininy faharoapolo Misaotra Fanahy Masina fa marina tanteraka ny verset voatonoko Misaotra ny Fanahy Masina. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Indro mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona. Raha misy mihaino ny feoko, ny feoko, ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Amen. Izay ilay izy. Ny Tompo io mitsangana eo am-baravarana io ka mandondona. Mandondona izany ny Tompo eo am-baravarantsika. Satria Izy ilay mitsangana io. Izy ilay mpitsara. Hitsara antsika ny Tompo. Hitsara antsika ny Tompo. Ho avy Izy hitsara. Ho avy Izy hitsara. Andininy faha folo. Ry rahalahiko, ry rahavaviko, ry zanako ara-panahy, raiso fianarana ny fiaretana fahoriana sy ny fahari-po teo amin'ireo mpaminany izay niteny tamin'ny anaran'ny Tompo. Indro ambarako, indro ambarantsika ho sambatra izay efa niaritra, efa renareo ny fiaretan'i Joba, ary hitanareo ny anjara nomen'ny Tompo azy tamin'ny farany, fa miantra indrindra ny Tompo sady be famindram-po. Amen. Eto izany tenin'Andriamanitra dia manambara hoe isika izany tokony hahatsapa izany ny amin'ny fiaretana, tokony hianarantsika izany izay, ny fiaretana sy ny fahoriana sy ny fahari-po an, anankitelo ireo an, tokony hianarantsika izany izay zavatra izay an, niaritra izany izy ireo an, nitondra fahoriana koa izy ireo an, ary koa tena hoe nahari-po, tena hoe naharitra izany amin'ny fon'izy ireo koa izany an, io ilay amin'ilay fo io, miverina indray ilay fo, tamin'ireo mpaminany izay izay niteny tamin'ny anaran'ny Tompo, ireo mpitory teo aloha izany, ireo mpaminany teo aloha. Mila antsika izany tena hoe maharitra. Tokony ho fianarana ho antsika izany izany lalan'izy ireo teo aloha izany. Jerevo nanjo an'i Joba, jerevo Joba, nefany ny Tompo dia niantra sy be famindram-po. Ary ny Tompo dia namaly mihoatra lavitra ara izay nananan'i Joba teo aloha. Ny Tompo izany dia mamaly ary mahita ary mihaino ary mijery ary mahafantatra izay rehetra ataontsika. Dia Izy no mamindra fo sy mikarakara antsika rehefa tena ao Aminy isika. Izay ny ataon'i Jesosy amintsika. Izay ny ataony amintsika. Rehefa ao Aminy isika dia mihoatra lavitra noho izay heverantsika no ataon'ny Tompo amintsika. Izay ny fitiavan'Andriamanitra antsika izay. Tsara anie io Andriamanitra io. Tsara ny Tompo. Andininy faha 12 isika izao. Fa alohan'ny zavatra rehetra, ry rahalahiko, ry rahavaviko, ry zanako ara-panahy, Aza mianiana na amin'ny lanitra, na amin'ny tany, na amin'izay fianianana hafa akory aza. Eo izany dia mila mitandrina mafy izany isika ajanoko hatreo aloha. Alohan'ny zavatra rehetra izany dia tokony hitandrina ny vavantsika izany isika. Ny vavantsika. Alohan'ny zavatra rehetra. Satria ny tenin'Andriamanitra manambara hoe aza mianiana na amin'ny lanitra. Amin'ny lanitra izany. Ny lanitra dia fitoeran'Andriamanitra. Fitoeran'Andriamanitra lanitra. Ny tany dia fitoeran-tongony. Fa ny lanitra dia seza fiandrianan'Andriamanitra. Ka raha tsika mianiana amin'ny lanitra dia zava-doza ho antsika izany. Misy ange tena mianiana mihitsy amin'ny lanitra e, na amin'ny tany e. Eto ny tenin'Andriamanitra dia miteny koa na eto ny tenin'Andriamanitra dia miteny koa hoe na amin'ny tany. Tsy azontsika atao mihitsy izany ny mianiana. Aza mbo mianiana izany. Aoka hibebaka ianao raha ohatra ka hoe efa nianiana. Mibebaha amin'i Jesosy. Mialà tanteraka amin'izany fomba izany, na koa ilay manangan-tanana. Iny tanana mitsangana iny an, efa fahotana be ho antsika izany. Efa fahotana be ho antsika izany raha manangan-tanana isika hoe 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 miteny hoe an'Andriamanitra dia manangan-tanana raha ohatra ka miresaka aman'olona nefa zavatra tokony tsy hidirany amin'ny tenin'Andriamanitra mihitsy. Ry havana mila mitandrina mafy isika satria hitan'ny Tompo izany ary tsy ho afaka foana isika fa tonga dia hohelohina araka tenin'Andriamanitra. Andriamanitra tena tsy azontsika vazivaziana. Dia tokoa na amin'izay fianianana hafa akory aza. Io ilay fianianana fianianana hafa, misy ny olona mianiana amin'ny reniny, amin'ny ray, amin'ny zanany, na amin'ny havana, na amin'ny renibe na amin'ny raibe, tsy azo atao mihitsy izany, tsy azo atao mihitsy izany. Na misy koa ara tamin'ny teo aloha dia hoe amin'ny sakafo hohanina mihitsy. Ry havana tena zava-doza anie izany e! Tena mila mitandrina izany isika ny amin'ny fianianana. Tsy azo atao izany. Satria hoy tena Andriamanitra eto hoe, fa aoka ny eny ataonareo dia ho eny, ary ny tsia ataonareo dia ho tsia, fandrao hiharan'ny fitsarana ianareo. Amen, izay ilay izy. Isika izany rehefa miteny dia tokony ho eny na tsia, fa raha tsy izany dia ho voatsara isika. Ho voatsara isika ka hahavery antsika any amin'ny helo mihitsy izany. Tena hahavery antsika any amin'ny helo mihitsy izany. Mila mitandrina mafy isika tompoko, satria Andriamanitra dia tena tsy azontsika mihitsy vazivaziana, fa izay afafintsika no hojinjaintsika. Aoka isika tena hitandrina mafy ary tena hatahotra an'Andriamanitra ny amin'izay rehetra ataontsika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra ho antsika anio, ny mba haharetantsika, ny haretantsika satria ho avy Jesosy. Mahareta mivavaka, mahareta manatona an'i Jesosy, mahareta tsy hananao foana, roahy ny devoly, roahy ny devoly dia handositra anao izy. Fa raha mbola mankatoa ny fahavalo, izany hoe ny devoly izany isika dia very any amin'ny afobe, tonga dia afobe. Tonga dia very any amin'ny afobe. Mila isika mitandrina mafy dia mafy tompoko. Mila isika mitandrina mafy dia mafy. Ny zavatra tokony ataontsika dia manatona an'i Jesosy na andro na alina, mitady Azy, mitady Azy. Mila isika tena miala amin'ny mifampimonomonona, mifampimonomonona, misy zavatra kely miseho dia monomonona, misy zavatra kely miseho dia tsy faly. Mila miala amin'izany isika fa efa akaiky ny Tompo, mila antsika maharitra, maharitra. Tia antsika Jesosy. Mamy isika. Miantso antsika foana ny Tompo hiverenany hiverenantsika eo amin'ny Tompo. Miantso antsika Izy. Mbola eo am-baravaran'ny fontsika ny Tompo raha mbola tsy ao aminao Jesosy. Raiso Izy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao raha mbola tsy manana ny Tompo ianao. Fa raha mandray ny Tompo amin'ny fiainanao ianao dia ho tsapanao fa ho sambatra ianao. Ho sambatra ianao tahaka ny hira izay nalefako teo aloha ilay hira nomen'ny Tompo ahy. Tia antsika Jesosy Tompo. Tia antsika Jesosy. Aoka isika tena hanantona Azy. Ho tsapanao ny fahasambarana ao amin'i Jesosy. Andohalika isika hivavaka, hitondra ny tenantsika eo amin'i Jesosy, mba rehefa ho eny dia eny amin'ny fiainantsika, rehefa tsia dia tsia. Aoka isika tsy hiovaova teny, aoka isika tsy hamitaka an'Andriamanitra, ka efa nanaiky ho mpanompony, efa nanaiky. ho an'ny Tompo isika, hanara-dia Azy, nefa mbola mihosina amin'ny fahotana ihany? Tsia tompoko, tsia tompoko. Tsy azontsika vazivazian'Andriamanitra, fa manjary iharan'ny fitsarana isika. Manjary ho very isika, isika ihany anie no voa mafy, manjary any amin'ny helo ny fanahintsika. Mila isika tena mijoro tsara. Aoka isika hitazona mafy ilay hery izay efa nomen'ny Tompo antsika. Aoka isika hitandrina hitazona mafy ilay famonjena izay efa noraisintsika. Aoka isika hitana an'i Jesosy. Hangataka amin'ny Tompo hamikirany antsika, hamikirany antsika. Ho anao efa mpanompon'Andriamanitra, ataovy ny asa, ataovy ny asan'Andriamanitra. Aza mitsahatra mitady Azy, satria mila anao Jesosy, mila anao ny Tompo amin'izay koa anao mahery rehefa mandroso. Aza miandry fotsiny, aza miandry fotsiny fa manatona an'i Jesosy mba hahery ianao, mba hahery ianao. Aza variana amin'izao fiainana izao, fa raha variana ianao, raha variana ianao dia miha mangatsiaka ny ara-panahinao. Miha mangatsiaka ny ara-pananao raha variana ianao. Mila anao Jesosy, mila anao Jesosy, miantso anao Izy mba hahery tahaka an'ireo lasa rehetra teo aloha, ireo izay efa any an-danitra. Ireo izay efa any an-danitra. Mila mahery isika, mila mijoro isika mba hahazo ilay vokatra sarobidy avy any amin'ny Ray, mba ho tafiditra any an-danitra isika. Mba ho tafiditra any an-danitra isika. Aoka isika hiaritra amin'ny fiaretana, amin'ny fahoriana, amin'ny fahari-po. Aoka isika hiaritra, aoka isika hijoro, aoka isika hatahotra an'Andriamanitra. Aoka isika hatahotra an'Andriamanitra satria Izy mpitsara. Jesosy ilay mpitsara, ho avy Jesosy. Aoka isika hatahotra an'ilay mpitsara mahery, dia Jesosy Tompo izany. Aoka isika hiomana andohalika, andohalika eo anatrehan'Andriamanitra. Andohalika eo anatrehan'i Jesosy Tompo, Izy ilay Mpanjaka, Izy ilay ho avy, araka ny tenin'i Jakoba eto. Andohalika isika, miomàna ianao hihaona amin'i Jesosy amin'ny vavaka. Hihaona amin'ny Tompo ao amin'ny vavaka. Raha mifantoka tsara ianao dia hihaona amin'i Jesosy ianao. Hihaona amin'ny Tompo ny fanahinao raha mifantoka tsara ianao. Aoka ianao handohalika izay afaka mandohalika. Eny, zava-poana ihany isika. Ka aza reraka manatona an'i Jesosy fa aoka handohalika eo anatrehan'ny Tompo. Eo anatrehan'ny Tompo. Izy irery ihany no andolehantsika. Izy irery ihany no antsointsika. Izy irery ihany no ifikirantsika. Aoka isika handohalika anatrehan'i Jesosy. Atsovy ny Tomponao. Ento eo amin'ny Tompo ny momba anao. Ento eo amin'ny Tompo ny fahotanao. Ento eo amin'ny Tompo ny faharatsianao. Fa Izy irery ihany no afaka mamela anao. Izy irery ihany no afaka mamela ahy. Eny ry hava-malala, tsisy, tsisy olombelona, tsisy hafa afaka hamela ny fahotantsika. Afa tsy Jesosy irery ihany. Afa tsy Jesosy irery ihany. Eny, andohalika isika eo anatrehan'ny seza fiandrian'Andriamanitra. Eto eo amin'ny Tompo ny momba anao, satria efa eo am-baravarana Jesosy. Eo am-baravaralanitra ny Tompo. Eo am-baravaralanitra Jesosy. Oh oui, eo am-baravaralanitra Jesosy. Eny, miantso antsika Izy. Miantso antsika Yeshua. Miantso antsika Yeshua. Miantso antsika Jesosy, ilay velona sy mahery avy Nazareta. Miantso antsika Izy mba hanantona Azy, mba hanolo-tena ho Azy. Miantso antsika Izy. Efa tsisy intsony ny fotoana, tsisy intsony ny fotoana eto amin'ity tany ity. Tsisy intsony. Miharatsy izao fiainana izao, ka aza variana ety. Aza variana ety, fa ndao tsika hibebaka. Ataovy ny fibebahanao. Ataovy ny fibebahanao. Mihaino anao ny Tompo. Za koa hibebaka ho an'ny fanahiko. Eny, ny fanahintsika tsirairay avy mila manatona an'i Jesosy ny isam-batan'olona. Aoka ny Fanahy no hitarika anao hivavaka. Aza mandeha araka ny nofo, fa aoka ilay Fanahy, Fanahy Masina no hampiteny, hampiteny anao. Ny vavaka izay ataontsika dia vavaka tsy voatonin'ny nofontsika, fa ny Fanahy Masina no mampivavaka antsika, mamoaka ny teny. Izay tokony avoakantsika. Ka aoka ianao hi-concentrer tsara. Aoka hifantoka tsara ny sainao hibebaka eo anatrehan'i Jesosy. Aoka tsy ho toy ny ety ambony tany intsony ianao. Adinoy ny momba anao rehetra. Adinoy ny momba anao rehetra. Ora bosha sharababa bosha tarabos tarabos. Erei manalabos taraderis tararis tabaros taras. Taraporis taras taranabash tarabosha taresra. Eranda paras tarabosha taratabasha paras. Aoka tsy ho toy ny aty ambonin'ny tany ianao. Ataovy ho toy ny any an-danitra. Oui, Jésus. Tia antsika Jesosy. Tia antsika Jesosy. Miantso antsika Izy. Hibebaka eo anatrehany. Hibebaka eo anatrehany. Reo Jesosy ny Zanakao, izay miantso Anao. Izay miantso mibebaka aminao Jesosy. Na ray na roa na telo Tompo ô, aoka Ianao hihaino ny vavaky ny tsirairay avy. Na oviana na oviana Tompo ô, no hivavahan'ny zanakao aminao. Jesosy malala ô, mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandriananao izay. Mandohalika izay Ray malala ô, mangataka fifonana. Mifona aminao aho Jesosy. Mifona aminao aho Jesosy. Zinona moa aho Jesosy nefa mbola nantsoinao ho isan'ny zanakao mba handova ny lanitra Jesosy. Merci Jésus. Merci Jésus. Misaotra anao aho Jesosy. Misaotra anao Jesosy ny amin'ny famonjena lehibe izay nataonao teo ambony hazo fijaliana. Ho ahy izany Jesosy, ho anay izany Jesosy. Tompo, miantso anao izay. Miantso anao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamelà ny tsy famendrehanay. Jesosy o. Ho avy Ianao. Efa eo ambaravaran'ny lanitra Ianao Jesosy. Oui Seigneur. Efa eo ambaravaran'ny lanitra Ianao. Ampiakatra anay Jesosy zanak'olombelona. Tsisy tsony ny fotoana Jesosy o. Tsisy tsony ny fotoana Jesosy. Ho avy Ianao Jesosy. Ampiakatra anay. Ampiakatra anay Tompo izay manjoro tsara ihany Jesosy. Ka ity aho Jesosy. Indreto izay Jesosy mibebaka eo anatrehanao. Mangataka ny famindramponao. Mamelà ny heloko Tompo. Ifonako aminao Jesosy ny tsy faharetako. Ifonako aminao ny tsy faharetanay Jesosy o. Araka ny teninao tamin'i Jakoba teo. Araka ny teninao Jesosy tao amin'i Jakoba. Tompo, tokony haharitra izay. Tokony haharitra izay ao aminao Jesosy. Impiry izay no mimonomonona. Impiry izay no fampimonomonona Jesosy o. Tompo, ho helohina izay. Ho helohina Tompo ka mifona aminao. Mifona Jesosy o. Ok Ianao Jesosy. Amindra fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy o. Mba tsy ho voaheloka izay. Mba tsy ho voaheloka izay Jesosy o. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay. Jesosy o. Ho any amin'iza moa izahay Jesosy raha tsy ho any aminao. Ianao ilay masina sy mahery Jesosy. Ianao ilay tsara indrindra Jesosy. Ary tsisy toa anao. Jesosy o. Ianao ilay tanteraka. Ianao ilay mahery. Ianao ilay masina Tompo. Ianao ilay tsara indrindra. Jesosy o. Mifona Jesosy ny amin'ny fisainako. Mifona Jesosy diovy ny saiko. Mba hadio eo anatrehanao. Mba hiomana mandrakariva Tompo ny amin'ny ho any an-danitra. Ny amin'ny ho any an-danitra Jesosy. Amboary saina tsirairay avy izay miditra ato amin'ny YouTube ato. Amboary saina Tompo mba hiomana ho any aminao. Satria Jesosy o. Miondrika mijery anay Ianao avy eny amin'ny varavaran'ny lanitra. Miondrika mijery zanak'olombelona Ianao Jesosy avy any an-danitra. Miondrika mijery anay Ianao Jesosy. Amboary ny fisainanay. Fantatrao avokoa ny anatin'ny sainay tsirairay avy. Tompo, mamelà anay. Mamelà Jesosy ny fisainanay satria tsy mendrika izahay. Jesosy o, ho any amin'iza moa izahay? Ho any amin'iza moa izahay Jesosy raha tsy ho any aminao? Mamelà ny fisainanay Jesosy. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Mba hadio Jesosy. Mba hadio Jesosy. Tompo malala o. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy o. Sasao amin'ny ranao koa Jesosy ny sofinay. Izay norenesinay Jesosy tsy araka ny sitraponao. Ny hiran'izao tontolo izao. Ny teniteny foana Jesosy fandaniana andro tsy mahasoa. Tompo hifonana aminao izany. Tompo o. Maro Jesosy milatsaka any amin'ny helo. Noho ny faharatsiana avoakan'ny vavan'olona. Ny amin'ny fenoana zava-poana Jesosy o mifona aminao. Diovy ny sofiko Jesosy. Diovy ny sofiko Jesosy o. Diovy ny sofinay Jesosy. Mba hadio. Mba hadio Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Ampianaro izay Jesosy mba tsy heno zava-poana. Ampianaro izay Jesosy mba tsy handany fotoana amin'ny zava-poana Jesosy o. Amboary foana izay Jesosy. Amboary foana izay Jesosy o. Fanahy Masina tariho foana izay. Hiala amin'ny ratsy rehetra. Ny amin'ny fenoana zava-poana. Eny, mamindrà fo aminay. Aoka Ianao niaro ny sofinay. Ny amin'ny hiran'izao tontolo izao, ny amin'ny teniteny foana. Aoka Ianao hiaro ny sofinay. Jesosy o, ny masonay Jesosy. Ny masonay Tompo, ny zavatra jeren'ny masonay Tompo. Eny, raha vao miratra izay Jesosy, dia mahita an'izao tany izao, mihay-potika, mihay-rava, feno faharatsiana. Jesosy o, mamelà anay. Mamelà anay Jesosy o. Diovy ny fijerinay Jesosy. Diovy ny fijerinay Tompo o. Mba hadio eo anatrehanao. Mba hadio Jesosy o. Sasao amin'ny ranao ny masoko Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny masoko Jesosy. Arovy Jesosy ny masonay. Arovy Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Mba hadio anatrehanao. Mba hadio anatrehanao. Mila anao izay Jesosy. Mila anao izay Jesosy malala o. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Enao Tompo no mpanadio sy mpanafaka Jesosy. Enao Jesosy no mpanasa anay amin'ny ranao soa. Amin'ny ranao soa Jesosy ka tsisy toa anao. Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy. Enao rery ihany Jesosy no masina sy mahery. Ianao Jesosy. Ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao Jesosy. Ho any aminao rery ihany Jesosy. Sasao Jesosy ny masoko. Sasao Jesosy ny masoko. Amin'ny ranao soa. Oh Seigneur. Diovy ny masoko. Mba hijery mahitsy Jesosy. Mba hijery am-pitiavana Jesosy. Ampianaro izay Jesosy. Ahitia ny hafa Jesosy. Tahaka ny fitiavanao. Ampianaro izay Tompo ô, ahazaka Jesosy ny faharatsiana izay hitanay eto amin'ity tany ity iainanay ity. Tompo ô, sasao amin'ny ranao ny masonay. Sasao amin'ny ranao ny masonay. Diovy ny masonay Jesosy mba tsy hijery vilana. Diovy ny masonay mba tsy hitsaratsara Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay. Jesosy o. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao. Ho any amin'iza izay raha tsy ho any aminao. Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny vavanay. Ny vavanay Tompo o. Vavanay monomonona foana. Tompo malala o. Tsy mahatsapa ny avoakan'ny vavanay indraindray. Aoka ianao Tompo hanadio ny vavanay tsirairay avy. Aoka ianao hanadio ny lelanay Jesosy o. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Mba tsy hiteniteny foana Jesosy. Diovy Tompo ny vavanay. Tokony hiteny soa mandrakariva Jesosy. Tokony hanaja Anao mandrakariva Jesosy. Ny vavanay Jesosy o. Tokony hiteny foana Jesosy ny fahatsaranao. Jesosy o. Asio fiambenana ny vavanay Jesosy. Tahaka ny tenin'i Davida mpanomponao. Izy ara Tompo Mpanjaka nefa nangataka taminao Jesosy mba asianao fiambenana ny vavany. Maika vafa izahay Jesosy o. Olona kely sy bitika Jesosy. Tompo o, asio fiambenana ny vavako Jesosy mba tsy hanotako aminao. Mba tsy hanotako Jesosy ka hitsaranao ankahavery ahy. Amboary Jesosy, amboary Jesosy ny vavako, ny lelako. Amboary aho Jesosy. Hoentiko aminao koa Jesosy o, ny tanako. Izay nikasihin'ny tanako, izay raisin'ny tanako, aoka ianao hanadio ny tanako amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa ny tanako Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa ny tanako Jesosy. Eo koa Tompo ny tongotro. Ny tongotray Jesosy. Izay nandehanan'ny tongotray Tompo malala o. Aoka Ianao Jesosy hanadio ny tongotray amin'ny ranao soa. Amin'ny ranao soa. Jesosy o. Sasao amin'ny ranao ny tongotray Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny tongotray Jesosy mba hadio. Enao no mpanadio sy mpanafaka anay. Enao no mpanadio sy mpanafaka anay Jesosy. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Tompo malala o. Ho entiko eo aminao koa Jesosy o. Ny tenako manontolo Jesosy. Ny lohako hatramin'ny faladiako Jesosy o. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny momba i manontolo Jesosy o. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroy ny ran'i Jesosy, anadio ny taovanao, anadio izay rehetra tsy an'i Tompo nampidiro tanatin'ny vavanao. Ny ran'i Jesosy ihany no afaka manadio antsika. Sasao Jesosy ny taovako manontolo amin'ny ranao. Aoka Ianao Tompo handoro Jesosy o, ny aretina rehetra izay mitaditady hiforona Jesosy o, dorako amin'ny ranao izany, dorako amin'ny ranao izany Jesosy, Ianao Jesosy no mpanadio sy mpanafaka ahy, Ianao Jesosy o no mpamonjy tonga lafatra Jesosy, ary tsisy toa Anao, Anao velona sy mahery, Ianao izany Jesosy. Ianao izany Jesosy o, Ianao ilay mendrika. Diovy amin'ny ranao ny taovako manontolo. Diovy amin'ny ranao lalan-drako, kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Aoka Tompo ny ranao no hikoriana anatin'ny tenako Jesosy. Aoka ny ranao hikoriana anatin'ny tenako Jesosy o. Aoka Tompo Ianao handoro ny retina izay mitatady forona anatin'ny tenako Jesosy. Dorako amin'ny ranao izany. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Levoniko amin'ny ranao izany Jesosy. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Ok ireo Tompo hanafaka Tompo ny aretina rehetra izay tatady forona na ny tazo na ny gripa na ny kohaka izay rehetra tatady forona dia dorako amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ny aretina izay rehetra ratsy re Tompo dia dorako amin'ny ranao Tompo. Tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'ny taovako izany. Tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'ny tenako izany Tompo fa ny ranao Jesosy no sotroko, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, anadio ahy ny ranao Jesosy. Tompo malala o, mivavaka Jesosy ho an'ny ankohonako. Eto amin'ny Tompo ny ankohonanao raha manana ankohonana ianao. Raha tsy manana ankohonana ianao dia mivavaha ho an'ny hafa. Vavaha ho an'ny hafa. raha mbola any ray aman-dreninao na mpiray tampo aminao eto am-bavaka ny olona izay akaiky anao. Mba henoy ny Tompo ny vavaka anao satria tsy tia tena isika fa mba mitondra ny hafa eo amin'i Jesosy. Ho eto eo amin'ny Tompo ny hafa. Eny. Vavaka isika. Jesosy o. Hoentiko anao Jesosy ny ankohonako isam-batan'olona. Ok anao Jesosy o. Amela ny heloka izy ireo Jesosy. Mamela ny heloky ny vady aman-dranako Jesosy o. Mamela ny heloky ny vady aman-janako Jesosy o. Amboary izy ireo Jesosy. Amboary izy ireo Jesosy malala o. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Ok ianao Tompo mpanasitrana koa Tompo ny aretina rehetra Jesosy amin'izy ireo. Ianao Tompo no mpanasitrana, no dokotera Jesosy o. Ok ianao Jesosy no hanasitrana Jesosy. Ny aretina rehetra Tompo amin'izy ireo. Tompo malala o. Oka ny ranao Jesosy handrakotra an'izy ireo. Oka ny ranao Tompo nosotroin'izy ireo koa Jesosy o. Tompo malala mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy amin'ny ankohonako ianao. Eny satria Andriamanitra mpamindra fo Ianao Jesosy araka ny teninao Jesosy izay noraisinay teo. Tompo mitondra am-bavaka koa Jesosy an'ny fianakaviako manontolo. Eny Jesosy o, apetrako aminao ny tsirairay avy Jesosy. Ok Ianao Tompo hikasika ny tsirairay avy Jesosy. Amin'ny tana maherinao Jesosy. Aoka koa ny Tompo hikasika ny olonao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Mivavaka ho an'izy ireo koa Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà Jesosy ny tsirairay avy. Sy Andriamanitra be fitiavana Ianao. Jesosy o. Amboary ny tsirairay avy. Amboary ny tsirairay avy. Mivavaka Jesosy o andre zanakao Jesosy. Vavaka izao ry zanakao Jesosy o, anatin'ny persecution Jesosy o, ho entiny anatrehanao Jesosy, any amin'ny toerana Jesosy o, izay tsisy mpahita Jesosy, ka manararaotra manararaotra Jesosy ny fahavalo mampijaly an'izy ireo. Aoka ianao Tompo handefa ny anjelinao Jesosy o, handravarava Jesosy o. ny asan'ny fahavalo Tompo ô, izay mampijaly Tompo ô, ireo zanakao Jesosy. Tompo malala ô, aoka Ianao Tompo hitsangana hamaly Jesosy ny fahavalo izay mitady hampijaly Jesosy ô, na ny efa mampijaly Tompo ireo zanakao Tompo anatin'ny persecution Jesosy na amin'ny fomba ahoana na fomba ahoana Jesosy mitsangana Jesosy ô, mitsangana Tompo ô, hiady Jesosy ô, ho an'ny zanakao eran-tany, ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy. Tompo malala ô. Mitondra am-bavaka ao Jesosy an'ireo marary, ireo marary eran-tany Jesosy ô. Ao ireo zanakao, ao koa Tompo ireo izay tsy mbola zanakao. Tompo, aoka Ianao Tompo hihaino ny vavaka izay mitalaho aminao. Aoka Ianao hanasitrana Jesosy ary izay mitalaho aminao. Aoka Ianao Tompo hiasa. Aoka Ianao Tompo hanavao Jesosy hanasitrana. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Ilay Andriamanitra lehibe indrindra, Andriamanitra be fitiavana, mpamela heloka, Tompo malala o. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao? Ho any amin'iza raha tsy ho any aminao Jesosy? Tompo malala o, mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao hameno anay amin'izao andro alina izao. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao izay Fanahy Masin'Andriamanitra. Mila ny fanavaozana avy aminao. Fenoy anao Fanahy Masina o. Mila anao aho Fanahy Masina iray. Ameno ahy. Ameno ahy. Fenoy anao zanakao eran-tany Fanahy Masina o. Avaozy ny toe-panahinay araka anao. Avaozy ny toe-panahinay araka anao. Mila anao izay Fanahy Masina o. Oh Fanahy Masin'Andriamanitra mila anao izay. Fenoy anao izay. Fanahy fiton'Andriamanitra. Aoka ianao hameno anay, hanamboatra anay, hampahery anay. Eny Fanahin'Andriamanitra. Aoka ianao hanafaka anay. Aoka ianao hanasitrana anay. Fanahy Masina ô mila anao izay. Aoka ianao hampahiratra ny masom-panahinay. Ampahirato ny masom-panahinay Fanahy Masina ô. Mila anao izay. Hoe teo amin'ny Ray izay. Fenoy anao Fanahy Masina o. Fenoy anao Fanahy Masina o. Henonao ny hafanan'ny Fanahy Masina aminao. Henonao ny hafanain'ny Fanahy Masina aminao. Mafana ianao. Henonao ny hafanain'ny Fanahy Masina aminao. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Ianao irery ihany no afaka mameno anay. Eny Fanahy Masina iray. Misaotra anao. Misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao Fanahy Masina. Eny, hoy ianao eto, tsy ampitoviako ny manompo ahy sy ny tsy manompo ahy. Eny, dia ho hitanareo indray ny tsy itovizan'ny marina sy ny meloka, dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo an'Andriamanitra. Eny, efa ho hita miharihary izany. Ho avy izany. Ho avy izany fotoana izany. Efa tonga izany ankehitriny. Satria efa am-baravarana ny Tomponareo. Efa am-baravarana ny Tomponareo. Eny, efa miseho izany. Eny, ny marina sy ny meloka dia tsy tafaraka intsony. Tsy tafaraka intsony. Tsy tafaraka intsony. Ny marina sy ny meloka dia tsy tafaraka intsony. Ho avy ny Tompo hitsara. Ho avy ny Tompo hitsara ny zanak'olombelona tsirairay avy. Ny marina sy ny tsy marina dia ho avahan'Andriamanitra. Efa miavaka izany ankehitriny. Efa miavaka izany ankehitriny. Efa tsy zakan'ny zanak'olombelona intsony. Eny, zava-misy ho avy. Tsy ho zakan'ny zanak'olombelona intsony zava-misy ho avy. Eny, ho avy ny Tompo. Ho avy ny Tompo. Misaotra Anao izay Fanahy Masina. Eny, ny tsy marina dia mbola tsy marina ihany. Ny maloto dia mbola hialoto ihany. Ny marina dia marina ihany. Ny masina mbola hihamasina ihany. Ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy izany. Efa tonga izany ankehitriny. Ka ao amin'iza ny place misy anao? Amin'iza amin'ireo ny place misy anao? Fidio ny marina, fidio ny masina mba ho tafiditra ny lanitra ianao. Mba ho tafiditra ny lanitra ianao. Dieny mbola misy ny fotoana. Tsisy intsony ny fotoana. Tsisy intsony ny fotoana ho laniana amin'ny zava-poana. Ho laniana amin'ny zava-poana. Ka mifohaza ianao ry zanak'olombelona. Mifohaza ianao zanak'olombelona fa ho avy ny Tompo. Tsy miteny aho hoe Tompo nareo satria maro ny tsy an'i Tompo. Maro ny tsy an'i Tompo fa ho avy ny Tompo. Haka ny azy. Haka ny azy. Dia izay tavela dia any fahavalo. Izay tavela dia any fahavalo. Ka mifohaza ianareo. Amboary ny lalanareo. Amboary ny lalanareo. Dia ny mbola misy ny fotoana. Dia ny mbola misy ny fotoana. Amboary ny lalanareo. Dia ny mbola misy ny fotoana. Afahanareo mandeha araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Satria izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo fa ho very, ho very mandrakizay. Dia mbola misy ny fotoana ahafahanareo mibebaka toy izao. Dia mibebaha ry zanak'olombelona. Eny, fa ny ivelan'ny alika, ny mpijangajanga, ny mpanao ody ratsy, ny mpanompo sampy, ny mpandainga, ny tia lainga, any ivelany. Eny. Ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy koa izany. Apokalypsy toko faharoa amby 20, andininy fahadimy ambin'ny folo. Eny, misy ny afobe. Misy ny afobe. Ka tokony hitandrina ianareo. Tokony hitandrina ianareo. Mifohaza ry zanak'olombelona. Mifohaza. Aoka hiala amin'ny ady. Aoka hiala amin'ny fitsaratsarana. Fa miovà. Miovà. Fa ho avy ny Tompo. Efa eo am-baravaran'ny lanitra ny Tompo. Efa eo am-baravaran'ny lanitra ny Tompo. Tsisy miafina ny eo anatrehany. Tsisy miafina fa hitany avokoa ny zavatra rehetra. Izy no mpamantatra ny fo sy ny voa. Tsisy miafina ohatran'Andriamanitra. Fantany avokoa momba ny olona tsirairay avy. Ka aza mieritreritra hoe tsy mahita ny Tompo. Na ao amin'ny miafina indrindra no misy anao, na maizina indrindra misy anao, hitan'ny Tompo avokoa izany. Ka miverena, mialà amin'ny faharatsianao. Mialà amin'ny faharatsianao ry zanak'olombelona. Mialà! Mialà! Dieny mbola misy ny fotoana. Eny, tsy ora intsony ny famantaranandron'ny lanitra. Tsy minitra intsony ny famantaranandron'ny lanitra. Efa segondra sisa. Efa segondra sisa ny famantaranandron'ny lanitra. Tsisy intsony ny fotoana. Tsisy intsony ny fotoana. Fa mihazakazaka ny faharatsian'ny tany. Fa mihazakazaka izao tontolo izao amin'ny faharavany. Amin'ny faharavany. Kely sisa. Kely sisa dia ho vita hatreo. Kely sisa dia hifarana ny zavatra rehetra. Kely sisa dia hifarana ny zavatra rehetra. Mbola tory kely ihany va? Mbola tory kely ihany va? Mifohaza ianao. Mifohaza ianao. Fohazy ny fanahinao. Fohazy ny fanahinao. Ianao mihitsy no mila mamoha ny fanahinao. Ianao mihitsy no mila mamoha ny fanahinao mba tsy ho very any amin'ny afobe. Ho avy ny Tompo. Eny, tsy fiadanana fa sabatra no ho entiny hamaly ny tany. Hamaly ny tany. Ka aoka ho vonona ny isam-batan'olona. Aoka ho vonona. Eny, ny osy avy ao amin'ny ankavia ho any amin'ny helo, fa ny ondry eo ankavanana ho ao an-danitra. Aiza no misy anao? Iza amin'ireo ianao? Ondry ianao sa osy eo anatrehan'Andriamanitra? Fantatry ny Tompo avokoa izany. Fantatry ny Tompo avokoa izany. Tsisy miafina eo anatrehan'Andriamanitra. Tsisy miafina eo anatrehan'Andriamanitra. Eny. Eny. Tsisy miafina eo anatrehan'Andriamanitra. Toy ny mahita eto fahitana. Toy mahita fahitana eto. Soratra mariky ny fahavalo eo amin'ny tandroky ny fahavalo. Toy ny mahita ny iray amin'ireo fahavalo aho. Toy ny taureau, oh Seigneur, ary misy marika amin'ny andriny. Mila mitandrina zanak'olombelona fa tsy faly ny fahavalo fa maka ny azy koa izy, maka ny azy koa izy. Ho maro ny ho faty amin'izao faran'ny taona izao. Ho maro ny ho faty amin'izao faran'ny taona izao. Eny, mamono, mamono Satana. Maka maro izy, izay efa azy izany. Rehefa tsy an'ny Tompo ianao, dia tsy voaaron'ny Tompo ny fanahinao. Tsy voaaron'ny Tompo ny fanahinao. Tsy afaka hiaro anao Izy. Tsy hoe akory ny Tompo no tsy mahay miaro anao, fa efa niala taminao ny tanany, raha tsy an'ny Tompo intsony ianao. Fa ny fahavalo no manjaka amin'ny fiainanao. Ka ho maro ny ho faty, maro ny ho faty alohan'ny faran'ny taona. Maro ny ho faty alohan'ny faran'ny taona. Mibebaha ianao. Mibebaha ianao ry zanak'olombelona. Mibebaha ianao. Aoka ianao hijoro. Aoka ianao hiova ho masina anatrehan'i Jesosy. Fa tsy faly aminao ny fahavalo. Tsy faly amiko ny fahavalo. Eny, ratsy dia ratsy ny lokon'ny fahavalo. Ratsy dia ratsy. Ny Tompo miaro ny olony, fa ny fahavalo dia tsy faly. Ary haka maro izy amin'izao farany taona izao. Haka fanahy maro any amin'ny helo izy. Efa mibotsina ny helo. Efa feno ny helo. Nefa ny olona tsy mety mibebaka. Tsy mety miala amin'ny ratsy fanaony. Fa mbola anatin'ny fahamamoana, anatin'ny fijangajangana, anatin'ny faharatsiana ihany. Dia very any amin'ny helo. Anatin'ny fijejojejoana, fitiavan-karena, fitiavam-bola, fitiavana fety, fitiavana fety nefa ny misokatra ny helo. Maka ny fanahinao noho ny tsy fankatoavanao, noho ny tsy fankatoavanao an'Andriamanitra. Maro ny very any amin'ny helo, maro ny very any amin'ny helo, mibebaha ianao. Tokony hiezaka hifadianina ianao. Tokony hiezaka hifadianina ianareo amin'izao akaiky ny fety izao tontolo izao. Satria maro ny ho faty. Maro ny ho faty. Eny, mila mitandrina mafy nareo zanak'olombelona. Nareo zanak'olombelona fa ho avy Jesosy. Ary ny fahavalo dia tsy faly aminareo. Tsy faly aminareo. Mialà amin'ny ratsy. Mialà amin'ny ratsy. Ny marina dia mirapiratra tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra. Eny, ny hendry izay mamerina ny maro dia toy ny kintana eny amin'ny lanitra, ao amin'ny bokin'i Daniela izany. Aoka ho toy ny kintana ianareo eny amin'ny lanitra. Aoka ho toy ny kintana eny amin'ny lanitra ianareo. Aoka hiverina amin'ny Tompo ianareo. Aoka hiverina amin'ny Tompo ianareo. Izy irery ihany no Andriamanitra. Izy irery ihany no Andriamanitra, ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Andriamanitr'i Abrahama, Andriamanitr'i Isaka, Andriamanitr'i Jakoba, Andriamanitr'i Noa, Andriamanitr'i Davida, Andriamanitr'i Saraha, Andriamanitr'i Maria, Eny, Andriamanitr'i Debora, Eny, Andriamanitrao koa. raha manompo ny Tompo amin'ny fahamarinana sy fahamasinana ianao. Andriamanitra tsy azo vazivaziana, fa izay afafinao no hojinjainao. Izay afafintsika no hojinjaintsika. Eny, Andriamanitra dia tsy azo vazivaziana, fa izay afafintsika no hojinjaintsika. Ka mila mitandrina mafy isika. Mila mitandrina mafy isika. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Misaotra Jesosy. Oh Seigneur. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Fanahy Masina. Samy handray ny vokany asany avy ny zanak'olombelona. Samy handray ny vokany asany avy ny zanak'olombelona. Eny, ho avy ny fandringanana. Ho avy ny fandringanana. Ho avy ny fandringanana. Oh Seigneur. Ady mahatsiravina. Ady mahatsiravina. Oh Jesosy. Guerre etsy sy aroa. Guerre etsy sy eroa. Eny, toy ny mahita olona miady aho. Toy ny mahita olona miady aho. Ho avy ny guerre. Efa eo am-pototry ny hazo sady ny famaky. Efa eo am-pototry ny hazo sady ny famaky. Eny. Izay hazo rehetra tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ho ariana any amin'ny helo. Ariana any amin'ny helo. Eny, fanoharana an'ny zanak'olombelona izany. Izay tsy mamoa voa tsara, izay tsy masina, izay tsy mendrika, izay tsy mankatò ny Tompo dia hokapaina, hokapain'ny anjely dia ho ariana any amin'ny helo. Any no hisy ny fikitroha-nify, ny fitomaniana. Eny, ny hazo tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ariana any amin'ny helo. Matio toko fahatelo, andininy fahafolo. Eny, azo mamoa voa tsara va ianao sa tsia? Azo mamoa voa tsara sa tsia? Sao hokapain'Andriamanitra. Dia ariana any amin'ny helo. Mibebaha, mifadia hanina mba hihaonanao amin'i Jesosy. Manamboara ny Tompo anao. Manamboara ny Tompo anao. Miantso anao ny Tompo. Miantso anao ny Tompo. Rabosa sarababosa. Saranasa rabosa daresradasradista. Daranna bastara derstara dosha badersara bestara. Tiranna radda bosa taradistara dessa lorbotarista. Tira bastara osha dara basta darasa prasta bis. Kiran baranda basta tora basta dersa parasita. Teresa rada basta dara basta torobos. Torasa dara basta dara da bista dara bas. Kirara basta dara basta dara basta. Sirasta da basta dara dasta para desta para basta. Tarasta da busta dara dara basta para desta. Misaotra anao izay Jesosy. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto Jesosy. Misaotra Fanahy Masina fa nameno anay Ianao. Niteny taminay Ianao. Nampafantatra anay zava-miafina Ianao. Misaotra Fanahy Masina nampiambina anay. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina mbola afahanay miambina. Misaotra mbola afahanay miambina. Misaotra Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy Masin'Andriamanitra. Ianao ilay Fanahy Masin'Andriamanitra. Eny. Ianao ilay fahazavana. Ianao ilay tsara indrindra. Ianao lehibe indrindra. Misaotra ny amin'ny fotoana rehetra teto. Misaotra. Misaotra Anao, Jesosy Tompo. Misaotra Anao, Yeshua. Misaotra Anao. Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Ny dera dia ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Aleloia. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Aleloia. Apetrako aminao izao andro alina mangina izao. Aoka ianao ame torimaso mamy anay tsirairay avy izay nivavaka teto. Aoka ianao no hanome ny afonao manodidina anay, hiaro anay sy ny ankohonanay tsirairay avy eo ambany tana-maherinao. Aoka koa ianao hiaro ny zanakao tsirairay avy eran-tany i Jesosy amin'ny ranao, amin'ny manda afonao Jesosy. Miasà aminay Jesosy mandrakariva. Arovy izay. Apetraka aminao Jesosy ny ampitso. Izay rehetra ataonay Tompo, ok Ianao Tompo ny alohanay, amin'izay toerana andehananay. Ok Ianao Jesosy ô, ny eo aminay mandrakariva, aminay sy ny ankohonanay. Ok Ianao Tompo no hiaro anay tsirairay avy. Tano fa tsy matana Anao Jesosy. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Anao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ka misaotra Ray. Misaotra Ray. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio an. Ny tenin'ny Fanahy Masina, betsaka ny voambara. Enga anie ka tena Hiomana tokoa isika. Eny nahita zavatra nasehon'ny Tompo tamiko teo aho an. Nasehon'ny Fanahin'ny Tompo tamiko aho. Tena tsy faly ny fahavalontsika. Ary hamono izy. Haka maro izy amin'izao andro fety izao. Izany hoe ny olona mpanao fety, olona mbola mitoetra amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Izay no azy izay. Izay no azy. Maro ny ho fatin'ny toaka. Maro koa ho faty zavatra hafa aloha faran'ny taona. Aloha faran'ny taona. Hitako ilay fahavalo fa tsy faly. Ary misy marika eo amin'ny andriny. Misy marika teo amin'ny andriny. Aoka tsika hitandrina. Aoka tsika hitandrina mafy dia mafy. Ry havana tia antsika ny Tompo, mifohaza, mifohaza. Nasehon'ny Tompo ahy koa ny zavatra ho avy, nasehony ahy koa ny amin'ny guerre. E, mahita aho olona miady. Na dia hoe tsy mazava tsara ary ilay izy aho, dia mahita olona miady. Sarotra ny manazava azy satria ilay asehon'ny Tompo na hazavaina ara ohatran'izao tsy mitovy amin'ny ilay fahitana fa tena hoe ady ka mila antsika tompoko miomana, mila antsika mitandrina mafy fa guerre partout ho avy izany. Ho avy izany. Eny mbola hanao vidéo eto ihany hanambarako izay tian'ny Fanahy Masina tena ambara satria vao izao ny zavatra niseho an, dia mbola hampahafantatra bebe kokoa ny Fanahy Masina alohan'ny hanaovako vidéo an, ny amin'izay nasehony tamiko mbola ho hazavainy bebe kokoa ihany, angatahako aminy ho hazavainy bebe kokoa ihany. Ka mahereza tompoko mijoroa fa tiantsika Jesosy tiantsika Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an. Raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho an, dia samy ho tahin'ny Tompo daholo tsika tsirairay avy. Izay ry tompoko ny fotoana anio an, dia veloma indray ary ô. Amen.